fatatsika moa zany dia nisy lozan-tranga indray teny amin'ny campus teny Ambondrona campus universitaire izay nahafatesana olona iray lehilahy izy io izay niverina hoe mpangalatra tao anatin'ny campus alina. Zava-nisy dia tonga teny toerana tokony andraikitra miaraka amin'ny tenako amin'ny maraina efa maty ilay olona. Ny zavatra tsy azoko affirmena kosa dia hoe mpianatra sa tsy mpianatra no namono azy. Kanefa ny zavatra azo velona raha amin'izany roa maraina amin'ny telo maraina zany tsisy olona hafa ao amin'ny campus raha tsy ny mpianatra fa intrus avy ety ivelany no to tratran'ny mpianatra tao ilay mpangalatra. Ny tena marina zany dia tsy indray mandeha na indroa misy an'izao toe-javatra zao efa faniteliny nandrisan'ny herintaona. Tanatin'ny herintaona zany dia nisy mpangalatra maty tao amin'ny campus tao Ambondrona. Ny tiako marihana marina ekeko tanteraka fa mafy ihany zany hoe very fananana zany, mafy zany hoe very ordinateur portable, very téléphone, very tsy fantatritsony. Kanefa kosa mba ansoavo ataoko amin'ny mpianatra eto amin'ny campus n'Ambondrona misy lalàna ty fireneny ty. Tsy anjaranareo akory mandatsakaina olona fa ny anjaranareo raha mahazo mpangalatra nareo dia misambotra azy, manolotra azy any amin'ny tompony andraikitra na misambotra azy farafaratsiny mamatotra azy mba tsy handositra dia miantso mpitandro filaminana. Fa tena tsy azo ekeny ary tena momoafady zany atao hoe mandatsakaina olona zany. Nareo mpianatra ho avin'ity fireneny ty nena an'Andriamanitra fa tsy anareo akory ka mba aoko zay ry zalahy, ampy zay, tena ampy zay fa tsy ekena intsony ny zavatra zao. Zava-misy zany amin'izao fotoana zao dia maty moa ilay olona, mety hitory ny fianakaviany raha misy hitory satria fantatra ny anaran'ilay olona, fantatra ny toerana fonenany. Ka za kosa tsy hoe miala andraikitra ohatrany hoe tia hanaraka ny lalàna aloha iseho ny marina. Za akory tsy manendrikendrika ny hoe mpianatra viaiza na viaiza no namono fa aloha iseho ny marina ahafantarany hoe iza no namono satria mafy izy, tena mafy marina fa hoe tsy nisy asa vavolombelona na hoe nisy nitoroka manokana fa alohan'ny ny tompony andraikitra anao ny andraikiny no ny didiny amin'izay fijerena marina amin'ity toe-javatra iray ity fa tena efa sangy mihoatran'olo izy mandeha atsakainy olona zany tsy anjaran'ny mpianatra université Majunga zany. Zavatra misy dia manaratsy tanteraka ny atao image ny université Majunga ny toe-javatra nisy tato ato. Eo ny fandorana trano, eo ny famonoana olona, eo ny fampitsindrona antsy, eo ny fanokafana barany amin'ny campus. Koa zay hoe ampy zay ry zalahy, ndao tsika mba hiova amin'izay fa tena tsy mety tsondro zavatra zao ka dia manao antsova mpianatra tsy sanatria akory fijerena tavan'olona hoe raha ianona na raha ianona na hoe averenanina na averenanina fa reo ny tokony andraikitra andrainy andraikiny ahafantarana zay tena marina amin'ny zavatra ty. Eto dia miangavy ihany koa ny mponina manodidina ny campus satria raha ny tena marina ny fidirana na ny fivoahana amin'io campus io dia tsy tokony hisy ankoatran'ny mpianatra, ny mpampianatra ary ny mpandraraha ato université ankoatran'izay olona mahazo lalana manokana miditra ao amin'ny campus. Zay ihany mahazo miditra ao. Araka ny fantatsika nefa moa dia tsy voafefy ny campus fa mitsofoka daholo na amin'ny olona avy ety ivelany mitsofoka mivoaka amin'ny campus ka sarotra ho an'ny sécurité ny manara-maso an'izay. Fe dia teneniko fa accès réglementé izy io ka miala tsiny amin'izay olona mitsofotsofoka any amin'ny campus indrindra amin'ny andro alina mba tsy hisy ny toe-javatra sahala amin'izao. Oka re tompo aza miditra antsony nareo fa matoa nareo miditra any dia efa vononareo amin'ny zavatra mety iseho satria marina fa zanaka ireo mpianatra ireo fa samy manana ny toe-tsainy, samy manana ny fihetsiny. Fa ny président ny vérité tsy afaka mihitsy hoe anjara hoe ry zalahy dia verohiditra daholo izy olona avy amin'ny velany fa anjaranareo mieritreritra hiditra any nareo amin'ny alina dia efa miomana hoa fa tsy fantatr'ireo zavatra anjoanareo any dia zavatra ao mitohy. Eto koa dia mariako fa misy na amin'ny atoandro ary dia misy olona avy any ivelany mitondra bidon jaune matsaka ao anatin'ny campus, matsaka rano. Ireny olona ireny tena marina tsy tokony hiditra antsony. Olona avy amin'ny périphérie zany matsaka rano ao anatin'ny campus mitondra bidon. Ka zao teneniko hoe raha sanatrika misy zavatra very ao anatin'ny chambre mpianatra ny maka rano amin'ny microbiny amin'ny mpianatra nareo dia sakasaka reo fa mety hoe hiara ny herisetra koa nareo amin'izay fotoana zay.